Akafaletran-dray topolasy tompoko vavy no etsy dia nitokantranonao amin'izao hariva izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao atolotratsika ny arahaba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Eto manomboka ny fotoana amin'ity hariva ity dia niakony dia ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina any Egypte. Androany no nandray fitenenana ny filoham-pirenena malagasy tao anatin'ny fevrier faha 2020 ny filoham-panjakana mpikambana ao anivon'ny Komeza anisan'ny inambaran'ny filoham-pirenena tao andritran'ny kabariny tany Egypte ny mahazava-dehibe ny fampandrosoana fanadihadiana vola ravoavy. Nanimba ny toekarena izao tontolo izao ny fisian'ny valan'aretsina Covid-19 hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenana tao anatin'ny fevrier faha 2020 ny filoham-panjakana ao anatin'ny Komeza androany sy atao Le Caire Egypte. 520 tapitrisa ny isan'ireo tsy anasy nahitana fiakarana ny aba tseranana ary nampiakatra ambony ny vidin'ireo entana fampiasa andavanandro ary ny vidim-piainana. Na dia izany aza lehibe araka nambaran'ny filoham-pirenena ny lesona afaka sotonina tamin'ny fisian'ny Covid-19. Anisan'ny lehibe amin'izany ny tokony hampiroboroboana ny fampiasana ny teknôlôjia izay namaha-olana maro tao anatin'ny fisian'ny valan'aretsina ary mampirisika hatrany ny fampiroboroboana ny fifanakalozana ara-barotra ary ny indostria ao anatin'ireo firenena mpikambana amin'ny Komeza ihany koa ny filoham-pirenena. Cette crise sanitaire nous a permis de tirer de nombreux enseignements que nous avons intérêt à capitaliser. Elle nous a poussé à être de plus en plus innovants à travers le recours au numérique qui a maintenu le monde en marche. Grâce à la technologie, le monde n'était pas à l'arrêt. Les entreprises ont pu poursuivre leur activité et même les gouvernements et gouvernants et hauts responsables des pays du monde ont pu continuer à fonctionner et à décider notamment des stratégies communes contre la pandémie. La Covid-19 a montré l'importance de la technologie et a accéléré la transformation numérique pour relever les défis immédiats et à moyen terme, notamment dans les domaines sociaux tels que la santé, l'éducation ou le système de paiement numérique pour les ménages, tel est le cas de mon pays. D'ailleurs, le thème de ce 21e sommet, qui est édifiant notre résilience par une intégration économique numérique stratégique, cadre bien dans cet objectif qui est à la fois pertinent et opportun. Nosoloitan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa namaha-olana tamin'ny fifanakalozana sy ny fifandraisana ny fisian'ny teknôlôjia vaovao. Maro ny ezaka vitan'ny Komeza tao anatin'ny 5 taona ny tantanan'i Madagasikara entina namorana ny fifanakalozana teo amin'ny firenena mpikambana aminy. Le Komeza a fait des progrès remarquables dans la mise en œuvre des plateformes de la zone libre-échange numérique ou la ZLEN. Cette initiative a pour objectif d'aider les commerçants et plus particulièrement les petites et moyennes entreprises ou PME à surmonter les réglementations, les processus et obstacles complexes afin de leur permettre d'effectuer des transactions commerciales transfrontalières à l'aide des plateformes numériques. La ZLEN a également facilité la circulation des marchandises, garantissant ainsi une logistique intégrée. Nos États membres sont rassemblés en vue d'une adaptation complète des technologies numériques pour accélérer le commerce. Pendant la présidence de Madagascar de la conférence du Komeza, les pays membres ont travaillé en étroite collaboration pour promouvoir le développement de notre région vers la réalisation d'un marché commun numérique. Il s'agit d'un espace transparent où les personnes et les entreprises peuvent échanger, innover et interagir en créant des opportunités économiques. L'industrialisation reste au cœur du programme d'intégration du Komeza et est essentielle à la diversification de la croissance économique régionale. Je suis ainsi très fier d'annoncer que la stratégie industrielle du Komeza et ses plans d'action de mise en œuvre ont été adoptés. Ils sont en cours de transposition dans les politiques de développement des pays membres.
Ny farana androany nitarihan'ny Madagasikara ny Comeza ary notanterana androany ny famindram-pahefana teo amin'ny filoha malagasy Andry Rajoelina sy ny filohan'ny Egyptianina Abdel Fattah al-Sisi. Ny filoham-pirenena malagasy nanome tso-drano ity farany mba havita be amin'ny asa tanterahana amin'ny fampandrosoana ny Comeza. Fanitsina roa lehibe no nentin'ireo député niainga tamin'ny asambomera mahakasika ny fandiniana ny volavolam-pandalana mifehy teti-bolam-panjakana 2024 teo anivon'ny fivoriam-bean'ny antenimera am-pirenena vola ravoavy sy Tsirako Tasoantrany mitatitra antsika ny andindininy vaovao. Fanitsina roa lehibe no nentin'ireo député niainga tamin'ny asambomera. Voalohany amin'izany ny fanesorana ao anatin'ny teti-bolam-panjakana ny vola mitetina 200 miliara ariary entin'ny fanjakana anohanana ny fanafarana entana fampiasa andavanandro, teo ihany koa ny fanafoanana ny hetra ho an'ny menaka biby sy akora fanaovana savony. Fanjakana mijerena dia nahitana fitombona 1,2%, 26,6% ny teo aloha ka lasa 27,8% izany izay natokana ho an'izy ireo ministera napetraka ho laharam-pahamehana. Ny antony nahatonga izany dia ny fandraisana mpiasa mpanjakana miampy ireo tamin'ny karama fanome ireo olona andeha sotronono ary ny fiakaran'ny karama mifandray amin'ny fivoarana toy ny avancement sy ny reclassement. Nisy ihany koa ny majoration de salaire entina hiatrehana ny mety ho fiakaran'ny karama, ny fanomezana karama 12 volana ho an'ireo mpiasa andeha hisotro ronono sy ny régularisation d'arriérés. Ny fitombona amin'ireo karama ny mpiasa any ivelany na ireo personnel extérieur ny ao amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena ary ny sekretera mpanjakana matidy ny zandary. Ho an'ny taona 2024 dia 400 miliara ariary ny fantiantoka noho ny fahabetsahan'ny olona mandray fitsondronono nefa vitsy ny olona mandoa latsakemo. Raha ny ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024 dia maro no hetra nampiakarana. Anisan'ny nitarika ady hevitra teo anivon'ny antemera-pirenena tao anatin'ny fandiniana ny teti-bolam-panjakana 2024 ny fametrahana droit d'accise 5,800 ny fandranana volamena raha ny voafaritra ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana avy amin'ny ministera ny toe-karena sy ny vola. Ny filohan'ny Vomiera Arena Kibontany sy ny Arena Stratégique eo anivon'ny antemera-pirenena ny député Fenorivo Atsinanana Mohamed Amada dia nanamarika fa tsy nisy ny fakakevitra natao tamin'ny mpisehatra momba ny volamena tamin'ny fametrahany droit d'accise 5,800 amin'ny fandranana volamena io. Nambarany ihany koa fa tsy afaka mifaninana amin'ny tsena iraisam-pirenena ny volamena malagasy raha toa ka mipetraka io ary mampahazo vahana ny trafika izany. Droit d'accise zany sy taxe ray zany ambony ny taxe normal. Raha ohatra ka fa misy ohatra hoe 5% zany taxe raisiny ohatra amin'ny fanondrana volamena nefa mbe dépense minier ambonimbony 5% zany dia mbola ampiny fanjakana 15% zany ao amboniny zany iny tonga dia miditra amin'ny tampolam-panjakana amin'ny alalan'ny ministère ny finance. Zay zany zavatra misy zany hoe tsy idiran'ny minina mihitsy izy fa tonga dia alain'ny ministère ny finance. Fa misy amintsika zao zany droit d'accise mikasika friperie, misy zao mikasika ny alcool, misy zany mikasika ny cigarette. Ny tena maro zany droit d'accise nentina miditra no anaovanao an'izany. Ary zay ny tenen'ny mpampakateny teo. Raha ny tena izy ozy zany droit d'accise zany dia amin'ny toerana nifasana le volamena ny makazy. Fa ntsika ty ozy arena-pirenena izy ka hitany rariny raha ohatra ka asiana droit d'accise. Io re zany arena-pirenena alefatsika angalana droit d'accise. Zo mifanjakana manao droit d'accise fa tokony ataony kosa ny kajikaja miaraka amin'ny teknisianina ny ministère ny arena Kibontany sy loharano karena stratégique. Hoe inona ny tokony mety ary azy adino fa ny volamena miakatra midina noho ny izy côté en bourse zany. Ohatra ny reny pétrole reny. Androany izy $2, rapitso izy $5, après afaka rapitso izy $1. Zany zavatra zany zany miovaova nefa droit d'accise tsy miovaova. Rehefa anatin'ny loi des finances izy dia mipetraka eo dia iny ihany zany alaina anatin'ny ray taona. Raha tsahivana dia nanomboka tamin'ny 2024 no tsy nivoaka intsony ny vazon-dalàna vaovao hitrandraka volamena eto amintsika.
ary tato anatin'ny herintaona no nahato ny fanondranana volamena makany ivelany ary heverin'ny filohan'ny Vomiera Rena Kibontany sy Harena Stratéjika eo anivon'ny antemera-pirenena fa ny fandaniana ny lalàna momba ny Harena Kibontany, ny famerenana ny fanomezana ny fahazon-dalàna vaovao hitrandraka ary ny fanokafana ny fanondranana volamena ny tokony tanterahana raha ny Maronis ato amin'ireo député moa dia nakasitraka ny fampiakarana ny teti-bola ho an'ny sosialy. Ny 13,930 2024 dia mifantoka tanteraka amin'ny sosialy. Ivadika eo amin'ny lafin'ny toe-karena isika manomboka eto iroso amin'ny fanaovana fanadihadiana maharitra eny anivon'ny tokantrano mikasika ny fahantrana eto Madagasikara ny Instat tamin'ny taona 2024 no nisy fanadihadiana farany teto amintsika ka izao atomboka izao indray entina amaritana ny tahan'ny fahantrana eto Madagasikara faritra 320 no anaovana ity fanadihadiana ity. Jemimera Daniel sy Mamra Samuel. Tamin'ny taona 2024 raika amby 7,500 ny tany fahantrana teto Madagasikara araka ny fetra-pahantrana nandritra ny fanadihadiana maharitra eny anivon'ny tokantrano na ny fanadihadiana mikasika ny fahantrana natao tamin'io taona io. 7 taona ty aoriana mbola tsy nisy fanadihadiana natao ary tsy mbola fantatra ihany koa araka izany ny tany fahantrana eto amintsika amin'izao fotoana izao. Zava-dehibe amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra nefa ny fananana antotanisa mazava tahaka io ka antony indrindra anatanterahana ny fanadihadiana maharitra eo anivon'ny tokantrano izay natomboka amin'ity androany ity. Misy 700 ireo mpanadiady paritaka manerana ny faritra 320 anatanteraka ny EPM 2024. Ny tsara ho fantarina moa zany eo amin'ny efa-bolana eo zany le fanadihadiana no atao. Zay zany no travaux de terrain. Anomy teknolojia efa mivoatra amin'izao fotoana zao moa zany tsy ela tsony. Raha vao tapitra zao any amin'ny mois de mars ny terrain dia tsy de tena ela loatra zany ny traitement izay atao aminy. 7 taona moa ny resantsika teo hoe ny fanadihadiana farany izay nahazahoantsika niny chiffre hoe 71,4% mosa 71,5% izy zay ny tahany fahantrana misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Efa ela be zay, mbola zay tokoa ve ny situation misy amizao. Ny atsara ve izy, ohatrany ahoana ny fivoatrany nandritra an'izay taona maro zay zany no mbola ho fantaritsika amin'ny ty fanadihadiana ity. Ny teti-bola anatanterahana azy zany voalohany indrindra aloha araky ny lazaiko teo reto mpiara-nantoka manatrika eto reto zany no ny fandrombona mba hahazahoana ny oentimanana ilaina anatanterahana an'le fanadihadiana manodididina ny 2 millions de dollars latsaka kely eo zany izy au total. Satria nisy matériel novidina maro tao anatiny zay ho ampiasainy Instat koa amin'ny ho lasa fananany fanjakana ho ampiasaina amin'ny fanadihadiana maro samihafa zay ho atao manaraka. Zay mahatonga azy zany nananika an'izay montant voalaza zay zany le teti-bola ampiasaina aminy. Ny antony mahatonga an'le izy ela moa vao nisy dia mazava ho azy eo le antony fisiany zay oentimanana anatanterahana an'le fanadihadiana zay. Satria azo lazaina hoe lafolafo ihany ny fanatanterahana fanadihadiana eto amintsika noho ny velaran-tanitsika midadasika. Nefa rehefa manao fanadihadiana zahay dia tsy afaka ionona amin'ny toerana aiza kely na hoe toerana ahafahana tratra fotsiny. Satria iteny amin'ny anaran'ny tokantrano malagasy no atao, iteny amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy no atao dia tsy maintsy enjehana zany zay atongavana hoe naiza misy an'ireo tokantrano voasafidy amin'le méthode aléatoire reo dia tsy maintsy atao zany ny andehanany makana. Dia zay mahatonga azy lafolafo ny oentimanana ilaina. Dia arakaraky ny fisiany zay zany no ahafahana manatanteraka ny fanadihadiana. Anadiady mikasika ny fiampianan'ny tokantrano ireo mpanadiady ireo ahafahana mandrefy ny alaliny tsy fitoviana eo amin'ny sarangan'olona eo amin'ny fiarahamonina, mandinika ny fivoaran'ny farim-piainan'ny olona amin'ny vanim-potoana sy toerana ary mamaritra ihany koa ny endriky ny fahantrano ary manome rafitra iray anaovana fandalinana ny fiantraikan'ireo fipetrany raisan'ny fanjakana eo amin'ny lafin'ny toe-karena sy eo amin'ny lafin'ny sosialy. Aharitra efa-bolana ny fanadihadiana ary amin'ny taona 2024 no heverina hivoaka ny vokatra izany fanadihadiana izany.
Mbola anatin'izay resaka toe-karen'izay hatrany mila avaozina sy atsaraina mifanaraka amin'ny toetrandro ny fenitra rana amin'ny fanamboaran-dalana eto Madagasikara. Nisy araka izany ny fanofanana mpampiofana mikasika ny fanamboaran-dalana izay iarahan'ny mpiatsehatra sy ny CPGU androany dia tsy anosy. Jemimra Daniel Latrany sy Mamra Samuel no mitondra ny andinindininy izay vaovao izay. Rivo-doza telo hatramin'ny 5 isan-taona eo no mandalo eto Madagasikara ary matetika na ray fotsiny aza dia efa miteraka vokatra ratsy be ny fandalovan'izany indrindra eo amin'ny resaka foto-drafitr'asa toy ny lalana satria matetika aorian'ny fandalovan'izany rivo-doza izany dia betsaka ireo lalana simba na ihany koa miotsaka. Mila vaozina sy atsaraina mifanaraka amin'ny toetrandro ny fenitra rana amin'ny fanamboaran-dalana eto Madagasikara araka izany indrindra amin'izao isika efa miaina tanteraka ao anatiny izay fiovan'ny toetrandro izay. Mba ho lalana mahatanty ireo fiantraikany ny fiovan'ny toetrandro no amboarina ary atezany lalana na dia misy aza ny fandalovan'ireo loza. Nisy araka izany ny fanofanana ireo mpampiofana momba ny fenitra rana amin'ny fanamboaran-dalana. Ny atrikasantsika androany moa zany dia atelier de formation de formateur mahakasika ny fananganana foto-drafitr'asa mahakasika ny lalana izay afaka miatrika ny tondra-drano sy ny fikorosan'ny tany na ny atelier de formation de formateur sur les infrastructures routières résistantes aux inondations et phénomènes géologiques. Tafiditra tsara moa zany tsika amin'ny fampiarana ty norme izay ahafahantsika miaro ny foto-drafitr'asa amin'ny alalan'ny tondra-drano sy ny fikorosan'ny tany ty. Anisan'ny zava-dehibe izy io satria telo ny tanjona lehibe ao anatiny. Voalohany zany dia ahafahantsika manamafy ny ataontsika hoe fahatezany reny foto-drafitr'asa mahakasika ny lalana reny rehefa mandalo reny aléa climatique reny. Ny faharoa dia misy ihany koa ny sécurité reny olona mampiasa reny lalana reny rehefa tsara voatra izy. Ary ny farany dia ny sécurité d'investissement na ny ataontsika hoe famatsim-bola izay ampiasaina amin'ny fananganana foto-drafitr'asa zany mba misy zany ny ataontsika hoe assurance amin'ny tsy fahaverezarezan'ny vola reny. Mampiavaka an'izy ity dia misy an'ny ataontsika hoe comité de mise en œuvre na ny ireo comité izay miandraikitra ny fanaraha-maso ny fanatanterahana azy. Nanomboka androany moa ity atrikasa ity ary toetra amin'ny rahampitso ary ireo rehetra mpiatsehatra amin'ny resaka fanamboaran-dalana sy ny ministera maro no mandray anjara ao anatin'izay iarahana amin'ny CPGU. Ho an'ny Tomasina kosa indray tsika amin'ity fanadidina manaraka ity mbola tafiditra anatin'ny vaovao ara-toe-karena hatrany nahazo groupe miisa roa ny faritra Tsananana hoentina manatsara ny famatsiana herinaratra ireo distrikana Tanambao Manampotsy sy Marilambo izay anisan'ny tena mijaly tokoa amin'ny fahatapahan-jiro. Mbola isy ihany koa ny fikarohana vahaolana maharitra amin'ny olan'ny famatsiana jiro amin'ny faritra Antsinanana. Taty-baovao. Tsy délestage intsony no iainan'ny vahoaka ny Antanambao Manampotsy sy Marilambo fa fahatapahan-jiro mihitsy satria maharitra herinandro natapabolana izany ary tena mampitaraina ny mponina ny antoerana. Manoloan'izany dia niezaka nitady vahaolana ny tompony andraiki-panjakana sy ny JIRAMA groupe 20 kWh miisa roa no natolotra ny JIRAMA ny Tanambao Manampotsy sy Marilambo hoentina mahana amin'ny ampahany ny olona ny famatsiana herinaratra. Dia faly ny tenako misolo tena ny orinasa JIRAMA eto Toamasina manolotra anareo an'ireo groupe anankiroa ireo ho an'ny Antanambao Manampotsy sy Marilambo. Ny orinasa JIRAMA ihany no ikantana ny ireo vondrona mamokatra herinaratra ireo 80 kg ny puissance entindreo. Mbola tsy tena hoe vaovao tanteraka ny parka amin'ireo fa zaraintsika fazorola izy no ny amehana dia ny aktiventsika ilay izy satria tokony amin'ny herintaontsika vao manolo ny parka ny any amin'ny Marilambo sy Tanambao Manampotsy. Kely sisa ny zakan'ireo fa tsy hoe be da be. Mbola azontsika couplena amin'ny sady ataontsika remise à niveau les groupes ao premier semestre 2022 indray tsika manao fanamby hoe ho voasolontsika tanteraka ny parka Tanambao Manampotsy sy Marilambo. Naneo ny fisaorana ny fitondram-panjakana amin'izao hetsika fanatsarana ny famatsiana herinaratra izao ny governoran'ny faritra Tsinanana. Misy ihany koa ny asa fanamboarana ny lalana Mahanoro Marilambo.
tsinana faliana ho an'ny vahoaka agnatin'ny distrikany Marolambo sy Antanambomanampotsy zany ny mandray an'izao famomezana famonjena misy fahasoavana raha zany no malaza anazy avy amin'ny fitondram-panjakana zao amin'ny alalan'ny dirama satria dia manomboka mitodika any amin'ny reo toerana zay voalaza fa lavitra indrina ny fitondram-panjakana ary ny lalana zegny koranina fa magnampy an'izany délestage zany dia tsara ny ilazanan'izany amintsika keto fa efa mazava ihany koa ny programme ny fitondram-panjakana amin'izany resaka lalana zany amin'ny zoma zao raha sitrapon'Andriamanitra zaho sy Ramatoa Vepanina dia ho agny Antanambomanampotsy ary hanomboka ny asa fagnarenana ny lalana mandeha Antanambomanampotsy amin'ny alalan'ireo engin zay nameny ny filoam-pirenareo eo ampiandrasana ny tegna fagnamboarana ataon'ny fitondram-panjakana foibe amin'ny alalan'ny travaux publics karan'izany koa agny amin'ny faravolana agny dia ho agny Marolambo zay sady hitondra an'ireto vaovao tsara reto no ampilaza ihany koa any vahoakan'ny Marolambo fa dia efa agnatin'ny teti-bola taona 2024 izany fagnarenana ny lalana mahanoro Marolambo zany. Mitoetra ny fikarohana vahaolana maharitra amin'ny famatsiana herinaratra ny amin'ny faritra iara ikondoha amin'izany ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny miaraka amin'ny jirama raha ny vinavina dia hosoloana tanteraka ireo groupe rehetra ny amin'ny taona 2020 sy 2020. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Intaha pour un prix remisé à 240 000 arias. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Isy ny fandrafetana paikady entina manatanteraka ny fiarovana ara-baritra iarahana amin'ny manamahefa nasionaly misahana ny fanitsina ara-baritra miaraka amin'ny ministera ny fampirobonana indostria sy ny varitra ary ny fanjifana sy ny sindika ny indostria eto Madagasikara tetsy adana. Jemimara Daniel sy Mami Rasamuel. Ny 20 isanjato ny entana ilaina andavanandro eto Madagasikara dia mbola farana avokoa. Tanjo ny fanjakana nefa ny amokatra ireo zavatra ilain'ny mponina ireo eto amintsika izany hoe atao anatiny mba ahafahana mamorona asa sy manampy ireo mpamokatra ihany koa. Ny zava-misy nefa dia misy tokoa ny fanafiana ara-baritra izay fihetsika miteraka fahampotehana an'ireo mpamokatra eto an-toerana noho ny fisian'ny fifaninanana tsy ara-dalàna sy ny fanaovana prix prédateur izany hoe amidin'ireo mpanafatretana amin'ny vidiny noho ny masokarenany mpamokatra anatiny ny entana farany mba amonoana ny orinasa atao anatiny saingy rehefa maty noho izany antony izany ilay orinasa dia manjaka tokana ny orinasa mpanafatra izay te hanangana orinasa atao anatiny ka ampiakariny miopapana amin'izany ny vidin'ireo entana ao aminy noho izy tsy manana mpifaninana intsony. Ametraka paikady entina manatanteraka ny fiarovana ara-baritra isika eto Madagasikara raha nambara ny manamahefa nasionaly misahana ny fanitsiana ara-baritra na ny NMCC. Ny SADC sy ny SIS ireo rehetra ireo zany dia samby nametraka andalana mba ahafahana hoe raha misy ny tsy fahazakana na ny favoazana zay manatanteraka ny fiakaran'ny fanafarana entana avy any ivelany dia misy ny fepetra afaka raisiny. Nefa angamba no amora kokoa ny fanazavana azy ohatra hoe ny fampiasana ny atao hoe prix prédateur araka ny voalazako teo zany hoe misy orinasa zany avy any ivelany izay mikasa ny handray hanitatra ny tsenany zany eto Madagasikara. Dia ny orinasa iny zany rehefa hivarotra ny vokatra eto Madagasikara dia ahenany ny vidinetany. Dia izay fampianana izay ambanin'ny masokarena ny famokarana azy eto amintsika. Dia raha izay moa zany no hifaninana amin'izay mamokatra eto izay manana masokarena ambony ohatra noho ny anazy dia mazava ho azy fa tsy ho araky ny indostria eto zany ny hifaninana aminy. Tanjona ao anatin'izany ny fampiroboroboana ny indostria hoy ny sekretera jeneraly ny ity ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varitra ary ny fanjifana ity.
dia zavatra tsy maintsy tanterahana ny velorano napetraka Andriamatoa mahakasika ny fampiroboroboana ny indostria eny amin'ny faritra ary indostria izay mamokatra ny zavatra ilaina eto an-toerana, ny zavatra ilain'ny vahoaka malagasy. Tena azontsika atao hoe fanamby lehibe zany satria raha ny zava-misy iainantsika amerina ny tenin'Andriamatoa filohan'ny syndicat industrian'ny Madagasikara fotsiny hoy izy hoe tamina fivoriny izay ny zava-misy eto Madagasikara hoy izy tsy nandeha ny fampiroboroboana ny indostria fa fampikatonana na fampienana ny indostria no nisy dia tsy hitanisa ny orinasa be dia be ny tany sainy tamin'izany fa efa lasa eny fa hiatrika ny fanarenana isika dia miroborobo ny indostria. Ny ministera manokana dia mametraka ny taniketsy industrialy ho fototra iorenan'izay fampiroboroboana ny indostria izay. Ivoaka araka izany ity paikady ahafahana manatanteraka ny fiarovana ara-barotra ity, ao anatin'izany ny fantsiana ara-barotra sy ny anti-dumping ary ny mesure à sauvegarde. Misedra olana ny seapambolena eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny mbola tsy firitsahan'ny orana lasa sakana ho an'ny tatsapam-boly izany ho nisy olombavambahoaka ny Madagasikara Kazoambo Antsimo. Vola Ravoavy. Faritra maro eto amin'ny nosy no mitaraina vokatry ny tsy fampin'ny rotsakorana amin'izao fiandohany ny fotoam-pahavaratra izao. Tsy mbola nazorana ny tao Kazoambo Antsimo ary na dia mazoto mamboly aza ny mponina, sakana ho azy ireo ny tsy fisian'ny orana sy ny masomboly araka ny tatitra ny olombavambahoaka Kazoambo Antsimo Michou Pépin. Sakan'ny fambolena fotsiny zany ohatrany ny camp le vahoaka satria mamboly izy hoe ohatra tongolo fasika ny tongolo vidin'ny tongolo dia tsy niakatra intsony zany dia mijano amin'ny telonjato fotsiny dia kivy le vahoaka satria zezika moa natao aminy miakatra zezika 1,500,000 vidy 300 ariary plus labour plus iny dia plus rano mandeha motompompe dia ohatra ny kivikivy rasy le vahoaka eto hoe dia mampirisika ny vahoaka ihany zahay satria zahay sy hitantsika moa ny filoham-pirenenantsika fa tena mikarakara eto zahay hoe mbola tsy kivy le vahoaka mampirisika antsika ihany toizantsika ny fambolena fa efa niresaka filoham-pirenena zahay dia hikarakara momba ny vidiny tongolo eo izy. Maina ny tany ary miandrorana ihany koa ireo tantsaha anatin'ny commune Androibe Antsahandita ny distrika Antananarivo Atsimondrano. Kakaiky tanteraka mihitsy ireo tantsaha amin'izao fotoana zany satria tena hoe raha amin'izao fotoana izao efa tokony hanetsa ny olona amin'izao zany mandeha ny manao varontsaika ary zao amin'izao tena nanaina mihitsy ny tantsaha zany tsy hita hoe iza no mena atsimo fa ngamba ny hitodika manokana any amin'ireo ho any amintsika vahoaka hoe andora nga hiaro sarotiny amin'ity resaka fandoroana tanety ity sy resaka fanapahana ny ala ity zany satria anisan'ny tena raha mahita ihany koa fa anisan'ny antony anankiray mahatonga an'izao mahitany zao ny fisian'ireny doro-tanety ireny na ny fahasalamana ary tsy mandeha amin'izay tokony ho izy satria tena sepotry ny setroky ny doro-tanety ny vahoaka rehetra zany amin'izao fotoana dia ny any teninay ngamba zao ny ataonay ngamba amin'izao moa zany dia hoe manentana foanatrany andreo tantsaha aloha zany ny toerana bezaka manao asa tana maro aloha mamelona andreo tatatra ahafahana manaparitaka ny rano rehefa tonga ny orana zany izany hoe tsy andro ny orana milatsaka zay vao miasa efa miandrano zay hoe mbola isy ny orana zany. Arak'izany tsy dia manentana ny mponina mba amboly azo ary ikazo ny tontolo iainana ny bentanana n'Androibe Antsahandita manoloana ny fiatoan'ny orana amin'izao fotoana izao. Iresaka fizahantany iray sika manomboka eto ho an'ny Nosy Be tsika amin'ity vaovao manaraka ity manoloana ny hetsika izay nataon'ny andehan'olona mitaky ny anokavana ny seranam-piaramanidina sy ny seranatsambo ao Nosy Be dia nitondra ny fanazavana mahakasika indrindra izay ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tao Nosy Be Kristina Razafindravony. Efa misokatra ny abakabaky Madagasikara rehefa azon'ny sambo lehibe mpitondra mpizahantany ihany koa ny miantsona amin'ireo seranatsambon'ny Nosy Be ary miandry ary miandrandra ny atongavan'ny zotra-piaramanidina mivantana ary ny sambo lehibe ny any an-toerana. Io no nambaran'ny solombavambahoaka ny Nosy Be Kristina Razafindravony na Tati Kris manoloana ny hetsika izay nataona andian'olona izay mitaky ny tokony anokafana ny seranam-piaramanidina sy ny seranatsambo ho an'ny fizahantany. Ny croisière aloha fa misokatra, misy kasina ny aéroport koa ny efa misokatra
fa ny compagnie ny avion tonga le andeha direct aminay zay no mbola tsy tonga agny croisière zao mbola tsisy nangataka hoe ho tonga ny Nosy Be nefa fa mahazo tonga reo zao raha ohatra ho tonga izy efa mahazo tonga avy nandeha nivory niaraka minitra zay za zao de hoe ny frontière izy ny croisière efa misokatra fa mitady ny bateau izy ny bateau ho avion voalohany fa tsisy manaka an'izay ho avy agny izy ary ny avion koa ohatran'izay ny compagnie ndeha direct ny Nosy Be zay koa nitadiavintsika io igny zay mbola tsy misokatra koa mbola tsy tonga ireo satria ny Addis Abeba zay de mbola misy la guerre be ny ao de hoe tsy mahazo midina amin'ny l'aéroport mandalo l'aéroport Addis Abeba ny avion satria ny avion mandalo Addis Abeba ny passager avion de avy partout na en Afrique na en Europe de igny zay mbola nirasana kely fa mangataka amin'Andriamanitra tsika fa mety tonga io atroato foana tsy fatatsika fa rehefa mahita compagnie fa io tsy sakanany fanjakana mihitsy ny compagnie ho tonga jusqu'à Nosy Be fa pour le moment izy mbola tsy tonga de hoana ny atao amin'izao vanim-potoana mbola isiny ny valan'aretina Covid-19 izao anisan'ny fepetra takindreo mpizahatany ny fahavitana ny vaksiny ho an'ny Nosy Be manokana dia mbola ambany raha nambaran'ny député avy any an-toerana anitahany ny fanaovam-vaksiny. Ny momba ny vaksiny aloha mbola betsaka tsy mbola nanao vaksiny Nosy Be fa manao sensibilisation zay zao ny amin'ny mpiasan'ny hôtel aloha fa presque vita daholo ny mpiasan'ny guide ny mpirarahany hôtel fa vita vaksiny daholo fa ny poniny zay mbola sarotra le misensibiliser andreo fa mikomansy manao moramora reo zao satria mba avy andregny touriste regny ane tsika raha tsy vaksine manjary manahirana koa fa aleo samby miezaka manao vaksiny atsika satria igny koa zany ny clé ny favian'ny namantsika raha tsika koa ne raha mbo vita vaksiny mety mba tsy de marary be loatra satria atsika koa mba matatro marary ohatra ny tondre vazaha matatro marary tonga amitsika sady atsika koa ny tompony arak'izany dia manentana hatrany ny mponina ao Nosy Be izay toerana mpizahatany mba havitrika amin'ny fanaovam-vaksiny ny député voafidy tamin'ity district ity Christine Razafindrevonjy. Hiditra avy hatrany eo amin'ny vaovao-tapatapany kosa indretsika raha fangalaran-jaza atao io sy maty voatifitry ny pôlisy ny iray tamin'ireo mpangala-jaza ary mpianakaviana iray 17 taona no maty nifirindalo tao an-tranony tao an-tsena vao Vohibato reno anisan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao-tapatapany izay rahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelso. Raha fangalaran-jaza atao io sy maty voatifitry ny pôlisy ny iray tamin'ireo mpangala-jaza after somatsara kosa ny zaza roa izay 10 taona sy 1 taona rehefa natao ny fanadihadiana moa dia fantatra fa ny iray aman-drenin'ilay zaza 10 taona ihany no niketrika n'ilay fangalaran-jaza mba hakana vola amin'ny iray aman-drenin'ilay zaza iray 10 tapitrisa ariary no nangatan'ireo mpangala-jaza tamin'izany. Ilay iray aman-drenin'ilay zaza 1 taona kosa nampilaza avy hatrany ny mpitandro filaminana ka nafana nametraka ny velam-pandrika rehetra isamborana andreo olon-dratsy. Ray mpianakaviana iray 17 taona ny maty voatifitry ny dahalo tao an-tranony tao an-tsena vao Vohibato ny aliny zoma lasa teo raha ny fampitambavao dia niantso ny anaran'ireo jiolahy tao an-tokotany vatany vao namovaravarana nefa ilay ray mpianakaviana dia nitifirany ilay jiolahy ka maty voatifitra teo amin'ny tendany lasan'ireo olon-dratsy ny vola 10 tapitrisa ariary izay saika hividanana fiara namela manantena sy kambotoroa izay 1 taona sy 3 taona ity ray mpianakaviana ity. Julie Hunter Zafmanaka no mpandresy ary nibata ny amboarany Task World for Conservation in Africa araiky amin'ny 24 ny Prince William no nanolotra azy ny amboara omaly tany Londres talepana tanteraka ny Madagasikara voakady izay isan'ny fikambanana mpiaro ny tontolo iainana eto Madagasikara izy sehatra san'ny asanjy ary nazahoan'ny loka ny fitandrona ny ala tropikaly mangabe any amin'ny distrikany Moramanga sy ireo karazam-biby monina. Mbola milafiny resaka fandrimpahalemana izay hatrany sy nanapa-kevitra ny préfet de police ao Mahiva tanàna fa tsy maintsy apetraka ny andromasom-pokon'olona mba hampisy fandrimpahalemana maharitra ao an-toerana mitatra ny Lova Ramanantsoa. Miteraka olana ny tsy fisian'ny andromasom-pokon'olona ao amin'ny distrika Mahiva tanàna satria dia miroborobo fatratra ny tsy fisian'ny fandrimpahalemana toy ny alatrombo sy ny maro samihafa tsy voatanisa araka ny tatitra nataon'ny mponina. Ny antony tsy mbola nametrahana ny andromasom-pokon'olona zany matetika rehefa mamory fokon'olona dia misy andehan'olona vitsy mamaly amin'izy dia manaraka amin'ny vahoaka satria tsisy fepetra tena mamatotra zany ifihezana an'ilay olona zay manohatra ohatr' izay
fa ankehitriny zany rehefa misy kosa zany ty laminasana atao tato miaraka amin'ny préfecture ty a de matoky zay zaho fa tafajoro eo aminay a ny andro masom-pokon'olona tsy ho ela satria efa nandray andraiky tazareo ampitandro filaminana andray eo an'izay olona mamaly anika tsy hanao izany tapaka nandritry ny fivoriana ny arana tamin'ny préfet de police ny mpitandro ny filaminana sy ny solotenany Boninary fa tsy maintsy apetraka manomboka zao ny andro masom-pokon'olona ao amin'ireo commune mandrafitra nisy district any Maheva Tanàna. Zareo moa zany ny fametrahana le andro masom-pokon'olona zay no zany no vahana teto zany ka manomboka zao zany dia tsy maintsy apiarina ary apetraka ny andro masom-pokon'olona atao anatin'ny faritra ary ireo commune tsirairay avy moa zany mamoaka ny calendrier izay ahafahan'ireo mpitandro filaminana miaraka amin'ny lehibean'ny fokontany mametraka an'izay andro masom-pokon'olona zay ary koa manala andro sakana rehetrarehetra eo amin'izay fametrahana an'izay andro masom-pokon'olona zay satria io zany no hita aloha hatramin'izao fomba tsara indrindra ahafahan'ny mpitandro filaminana sy ny fiarahamonina miaraka amin'ny fehiny tsy fandriam-pahalemana zany eny fotony. Misy moa ny firesahana teo ny resaka andian'olona zay lazaina hoe zaza fotsy, zaza mainty, ao misy hoe zaza mena zay fantatra fa raharary lalàna moa fametrahana amin'ireny olona hoe miaro tanàna nefa ny mazana zany ohatra ny mivadika zavatra hafa ny atao amin'ny sasany rehefa anorindrina satria fantany daholo ny kizo sy ny fomba fiaimpiainan'le fokotany eo ary ny toe-javatra hita koa zany matetika raha misy fokotany zany misy andreo le zazafotsy le manodidina tsy de eo amin'ny toerana ipetrahan zareo mety hoe milamina fa le toerana manodidina no lasibatry n'ireo asan-dahalo zany dia mba hisin'le fitoviana eo amin'izay tsy fampandriam-pahalemana izay fampandriam-pahalemana eo anivon'ny fokotany tsirairay avy zay dia noraisina zany fanapa-kevitra miaraka hoe andro masom-pokon'olona ihany no apetraka zany ety amin'ny commune Maheva 2 moa zany dia mihitatra hatrany hatrany zany izy io any amin'ny commune manodidina. Nanambaran'ny préfet de police ao Maheva Tanàna Andriamatoho Bazezika Lavilavan'ombe fa atomboka ao amin'ny commune Maheva Tanàna 2 ny fametrahana ny andro masom-pokon'olona avy eo hitarina miandalana ny amin'ireo commune manodidina mba hisin'ny fandriam-pahalemana maharitra. Mbola amin'izay lafin'ny resaka fandriam-pahalemana izay hatrany ankoatra ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany dia anisan'ny andraikitra sahan'ny gendarmerie ihany koa ny fanaraha-maso ny sistany tamin'ny izany indrindra no nahatratrarana hazo sarobidy palissandre izay tsy ara-dalàna ny fitrandrahana azy tany amin'ny seranantsambon'ny folo pointy tato-pôvao miaraka amin'ny namana Volasora Felsoatra. Hazo sarobidy dia palissandre misy 1.6 tsy ara-dalàna izay voarara ny lalàna ny fatrandrahana azy anosarony gendarmerie pirenena brigade folo pointy ny zoma lasa teo atao anaty sambo iray avy tany Maroantsetra izay tokony andehan'ny Tomasina ka niantsona atao amin'ny seranantsambo ny folo pointy. Araka ny fantatra moa zany misy no minia manaparitaka ireo hazo sarobidy ireo aty amin'ny faritra Toamasina ka mandray andraikitra zany ny gendarmerie indrindra moa zany ny brigade eto folo pointy nanaramaso ny sistany izay anatin'ny fanatanterahana politika mpanjakana moa zany ny fiarovana ny sistany ary zay no mampiavaka ny brigade folo pointy satria misy port eto zany dia nahazo loharano vaovao zahay fa misy sambo mitondra ireo hazo sarobidy ireo ka namarinina moa izany nojerena tany dia tao tokoa ireo hazo ireo izay palissandre moa zany araka ny vaovao dia nakatahana mandat de perquisition tamin'ny procureur izy io fa rehefa tonga tao moa zany izahay tsy tao tsony ny équipage tsy tao ny tompon'le hazo dia natao moa zany ny perquisition niaraka tamin'ny manampahefana eto an-toerana dia rehefa vita moa izay ny saina misy
291 isan'ireo hazo ireo ka eto moa zany mamerina ny fisaorana amin'ireo nanome izay loharanom-baovao zay ary mbola mamerina fa ny gendarmerie dia manao ny aintso zavatra amin'ny fitandroana ny filamina. Efa nogiazana ao amin'ny brigady eo 10 pointy ireo palisandry ireo efa mandeha ny fanadihadiana ary atolotra ny fitsarana avy hatrany raharaha ao aoriany ny famitorana. Tsy marina ny filazana fa tsy misy tampikarama nomena ny miaramila tamin'ny taona 2024 efa nisy ny apahany betsaka voaloha hoy ny etamajoriny tafika vola ravoavy. Malona ny resabe mikasika ny tampikarama ny miaramila dia manambara ny etamajoriny tafika fa efa ampahany maro no voaloha tamin'izany ary tsy marina velively ny filazana fa tsy misy ny tampikarama nomena tamin'ny taona 2024. Manamarika ihany koa ny etamajoriny ireo tafika fa ny rafitra faritra ambanivohitra lahara-pameana amin'ny fampandriana fahalemana ZRPS dia rafitra vonjomaika napetraka ampisy ny fitoniana eny anivon'ny tontolo ambanivohitra. Ankehitriny dia efa tafapetraka ny fampiarovana sy fandriampahalemana ZDS izay isana manontolo ny fandriampahalemana. Misy araka izany ny fiovana amin'ny fitantanan-draray eo anivon'ny tafika izay nahafahana nanatsara ny fomba fiasa amin'ny lalan'ny fanoloana ny DIA na direction de l'intertendance de l'armée teo aloha ou DCCA na direction centrale du commissariat des armées ary efa voatendry tamin'ity taona ity tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny olona hitantana izany. Manao izany dia miova avokoa ny fikarakarana ny raharahambola toy ny sorabola sy ny tampikarama ko mampafantatra sy mametoko ireo miaramila mbola tsy navoarainy anjara ny etamajoriny tafika fa efa pandiniana ny mahakasika izany ny eo anivon'ny etamajoro. Ny etamajoriny tafika dia mitsinjo mandrakariva ireo miaramila manatanteraka ny iraka eny an-kianja ary tsapa ny ezaka ataon'izy ireo amin'ny fitandrona ny fandriampahalemana sy ny fiarovana ny vahoaka indrindra eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Mampatsiahy ihany koa ny etamajoriny ireo tafika fa ny miaramila dia natao hitandro ny filaminana. Noho izany dia mandala sy manaja ny fandaminana ary mitandro mandrakariva ny fitsipifehezana sy ny soatoavina maha-miaramila. Maraparina ny vaovaontsika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena ifampitany etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina amin'ilay hetsika combat extrême ireo mpikatroka kickboxing manana ceinture fanadihadiana. Ho tanterahana ny alady izao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny challenge combat extrême ho an'ny taranja kickboxing izay karakarain'ny Lion Force. Hiavaka ity hetsika ity hoy Boto Gilbert izay mpikarakara ny hetsika satria dia isy ny fananana ho an'ireo manana ceinture eo amin'ny sokajy 13 kilao sy ny 17 kilao. Tsy isy ihany koa ny fandaharana manokana ireo izay katroka fa mba ampiavaka ny fananana dia atsapaka no atao. Ataontsika hoe vao manomboka ihany tsika ao anatin'izay hoe combat ceinture izay fa hiezaka ny hanao zavatra misimisy tsika ao arindrina kely eo ary misy moa no miteny maninona le 63 sy 70 ihany misy ceinture zany maka ceinture zany zao raha ohatra ny any an-dafy tsy fitandray andro zany fa somary misy éliminatoire maromaro zany hoe mafimafy mihitsy ny dona zay vao tonga any amin'izany phase finale zany ianao vao mahazo an'izany fa eto amintsika aloha zany ataontsika hoe fanombohana ihany zao ka raha miady indroa zany ianao anatin'ny ray andro ataontsika 3 minutes de 3 ronde indroa somary efa mafimafy ihany zany fa ny ao aorianao no jerentsika hoe ahoana no fo tena azahoantsika azy hoe tena natsiaro nangiry firy ianao ary tena natsiaro an'izany hoe tena mafy zany vao tena nahazo an'le izy dia ho jerentsika ihany momba izay. Androany miaraka le fanampanantenaina somary miopana kely any amin'le tournoi aloha le resaka voalohany dia isy ny atsapaka izay ataontsika. Ny atsapaka izay ataontsika zany dia atao mangarahara tanteraka satria ialana amin'le hoe iza ny tokony miady amin'izy na iza ny tokony miady amin'izy. Le izy dia nizahana tsy nasiana anarana mihitsy fa nasiana resaka coin no natao tamin'le izy dia amin'izay fotoan'izay coin bleu sy ny coin rouge no ampidintsika ao anatin'le akitsapaka dia ao anatin'izay tsika zany no ahafantarantsika hoe iza no miady amin'ny coin bleu iza no miady amin'ny coin rouge hoe tsy dia qualifientsika hoe professionnel fa ataontsika amateur zany somary maromaro ihany izy ireo dia araka ny fanampanantenaina hatramin'izay moa fa misy ny trophée zay efa hitantsika ireo ny trophée nisy ihany koa ny prime zay ho azon'ny mpandray anjara rehetrarehetra fa arakarak'izay qualification. Toy izao ary no ifaninana eo amin'ireo tournoi
ho an'ny latsaky ny 13 kilao izay ao anatin'ilay tournoi manana fekibo dia irojo avy amin'ny Fianaratsoa, Faray avy ao amin'ny Scorpion, Chelsea avy ao amin'ny Cobra ary Godfrey avy ao amin'ny Tigers. Ireo zany izy 4 amin'ny rahalahy no ifaninana ao aorian'ny Atsapaka. Ho an'ny latsaky ny 70 kilao kosa indray dia ahitana ny Voary Pierre avy ao amin'ny Scorpion, i Birino avy any Antsirabe, i Lava Mikael avy ao amin'ny Siska ary Franky avy ao amin'ny AFKM. Zay kosa indray no ifaninana ao amin'ny latsaky ny 70 kilao. Toy izao kosa ireo fifaninanana ho an'ny skajy hafa, latsaky ny 15 kilao nambinina 3 FB katroka ny Parfait avy any Antsirabe ary Joël avy ao amin'ny Siska ifampitana amin'ny Tojo avy ao amin'ny CKBM, i Vaza avy ao amin'ny Cosfa iady amin'ny Freddy avy ao amin'ny AFKM. Latsaky ny 18 kilao José avy ao amin'ny CKBM ikatroka amin'ny Eric avy ao amin'ny Lion Force ary Longso avy ao amin'ny Étoile du Sud ikatroka amin'ny Mana avy any Antsirabe. Ho an'ny latsaky ny 17 kilao dia Itahiry avy ao amin'ny Cosfa ifampitana amin'ny Toko 3 FB, Lavakely avy ao amin'ny Cosfa ifampitana amin'ny Jean-Claude KFAM. Ary amin'ny latsaky ny 10 kilao dia Ibrahim avy ao amin'ny Tamia ikatroka amin'ny Oladi avy ao amin'ny Lion Force. Latsaky ny 10 kilao dia i Dominique avy ao amin'ny Espoir ikatroka amin'ny Tojo avy ao amin'ny 3 FB ary Siborka ifanazava amin'ny Tamia avy ao amin'ny Boïka Étoile du Sud. Latsaky ny 13 kilao dia Jimmy avy ao amin'ny Cosfa ifampitana amin'ny Odilon avy ao amin'ny FDPF. Amaranantsika tanteraka ny vaovao dia taranja volleyball tsara ny vokatra ho an'ny gendarmerie pirenena eo amin'ny taranja volleyball lasan'izy ireo avokoa ny Amboara teo amin'ny sokajy ny isa 9 fedina ny tompon-dakan'ny ligina Analamanga no azon'izy ireo, teo amin'ny sokajy kade ihany no tsy azony zareo eo anivon'ny GNVB azo antoka araka izany ny taniketsa eo anivon'ny gendarmerie pirenena raha ny taranja volleyball no resahana fanadihadiana avetrany. Manana ny toerany ny taranja volleyball eo anivon'ny gendarmerie pirenena norofiny GNVB avokoa ny anaram-boninahitra mahatompon-dakan'ny ligina Analamanga teo amin'ny sokajy minima zazalahy, cadette, junior zazavavy, junior zazalahy ary ny division voalohany lehilahy. Tamin'ireo sokajy fito ny faninana dia ny sokajy kade an'ny GNVB ihany no resy teo amin'ny famararana izay resy ny Azita amin'ny seta 3-0. Araka izany dia azo antoka ny taniketsa ho an'ny ekipa ny gendarmerie pirenena eo amin'ny taranja volleyball. Hatreto dia fambiazana ity tetikasa napetraky ny mpitantana ny GNVB eo amin'ny famolavolana ny taniketsa. Toy izao avy ary ireo vokatra azon'ny ekipa ny GNVB teo amin'ny famarana fedina tompon-dakan'ny ligina Analamanga izay nitotsaina ny faran'ny herinandro teo tetsy mikanja amin'ny tafona Korondrano. Vokatra teo amin'ny minima zazalahy ny GNVB nandresy ny Azita amin'ny seta 2-0, sokajy kadety ny GNVB nandresy ny VBGT amin'ny seta 3-0. Sokajy kade kosa dia niondrika nanoloana ny Azia ny GNVB tamin'ny seta 3-0. Junior zazavavy ny GNVB nandresy ny Squad tamin'ny seta 3-0, junior zazalahy ny GNVB nandresy ny Azita amin'ny seta 3-0 ary teo amin'ny divisionna lehilahy dia ny GNVB nandresy ny Cosfa tamin'ny seta 3-0. Dia misotranao hatrany tompolasy tompoko vavy sy ny ara-dalana aminay tao anatin'ny fampilanam-baovao tamin'ity ariva ity. Isaorana ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana rehetra mpanao gazety nanangona ny vaovao sy ny namana teknisianina niarana natosa ny vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka. Velomatoa.